Fa nitsodrano kosa zava-mahery ka dia niaona tamin'ireo zokiolona avy amin'ny boribory tany fahatelo andriamatoa Fredy Rajaofernandriambelo Idadonoana fantarany maro azy atao anatin'ny lahatenina ny kabary izay nandraisany ity farany fitenenina ihany koa no nanambarany fa zava-dehibe ary laharam-pamena ho azy ireo zokiolona. Nanasa mpiantitra misa injato avy amin'ny boribory tany fahatelo andriamatoa Andriambelo Fredy Rajaofera fantatra amin'ny anarana hoe Hedadou sy ireo mpiaradia aminy fotoana fangatahana nytsodranoireo mpiantitra sady ray aman-dreniny firenena ihany koa. Tetsy amin'ny efitranony fiangonana katolika Saint François d'Assise etsy Andravoahangy no nijoran'izany fionana teo amin'ny ray aman-dreny sy zanaka izany io toloakandro. Todinidika zay nataonay miaraka amin'ny zokiolona zao moa zany a dia karazana fienoana aloha zany a ny amara ireo zokiolona anazy a fangatahana tsodrano ihany koa satria ainareo iaba ny ray aman-dreny zany a dia mamitsodrano anay zanaka dia zay ny antony hoe nampanatsiona andreo ray aman-dreny reo karazana fienoana ny etaetan'zareo zavatra mba manahirotsaina anazy a satria maromaro ihany no lefa nandaro tamin'zareo zany a mampanantena zavatra sisisa zay hitarainany nefany a ohatrany hoe ny ainy fotsiny a di lasa tsy misy zavatra tanteraka zany ohatrany hoe atao mampisahirana kosa zany izokoa lanefa le zavatra atao zany tsy misy tanteraka. Nanamarika ty fionana tamin'ny beantitra ity ny fitanteran'izy ireo ny olana misy ao anivon'ny boribory tany fahatelo. Ny tena le fotony le tena mba hivelomanay zany zay le mba angatahana izay hoe mba mangataka ianao a anao lalàna ho ampidirinao ny députation a hoe azao mba hitondovana zokiolona mba isy karazana sosialna mba homena an'ireo ohatra hoe ohatra ny fitopolo taona na enimpolo taona da ianao ny mahita azy mety any a fa mba zay mirahina hoe reo le tena tsisy azy eny mpokotany tena miakabe azyny tena tsy ampy aloha dia mihetra trano mbo ahena ny amin'ny zokiolona fa tena mitoodanina amin'le piasa dia amin'nyfirehana taxi be ny tena mba iadiny zokiolona dia mifanafotyfanafoty tena tsy ampy aminay dia basin a sy mipompy lalakely rato be dala mifokatra tisy alina daholo ny bise tisy ny bafin tisy tisy ninina tsy manana bise daholo ny olona amilay rehetrarehetra iny karte iny. Rehefa avy nyano azy ireo dia nilaza tao anatin'ny gabariny andriamatoa Dadou fa napetraka ho laharam-pamehana ny mpiantitra amin'ny maha ray aman-dreny azy ireo fa zay mandrenanao fa izay zaro tsy maimitemitaka amin'ny gabary teo fa ny afa rehefa ndraisaka da tena fotateraka mihitsy tsy haiko le na tonga dia tsotsy tonga dia lazaka hoe zao nizy tititititsitiko izay le tetsy ianareo ny programma voalohany to anatin'ny zavatra ataonay satria nahoana no ray aman-dreny nahoana no zokiolona nahoana totely nahomny olokendry nahomy mananatra nahomy tele tiny diso a tiny tsy diso a io zy aby aleo makatsodrano amin'ny ray aman-dreny aloha fizay fiaroasakatra tetra zay dinidinika nataotsika ty ray aman-dreny zanaka za izy nareo aman-dreny hoenonay daholo ny etahita nareo nanamarika ny fotoana ihany koa
ny fanolorana sakafo maivana ireo beantitra misa injato ho nofikena amin'ny tapiavanana. Fanamarana ny fotoana kosa ny fandraisan-tanana an'Andriamatoa Dadou sy ireo mpiara-diaminy.